Raha banao ny atokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sara azo avy amin'ny zana-bolana misy ny rahona hitantsika ato amin'ny océan Indiana zay avaratry ny nosy Ravavy moa ny misy azy amin'ny ankapobeny ary manatona tsikelikely ny amorontsiraka avaratra atsinanana sy avovoany atsinanan'ny Madagasikara hatrany aloha zany izy io ka anakorotana ny toetry ny andro amin'ireo toerana ireo indrindrandrindra ato anatin'ny telo andro ho avy ny any amin'ny ambiny kosa indray dia tsy ho mahatoerana hatrany ny atmosfera vokany dia isy ny rahona zay mitsitokotoko amin'ny ankapobeny zay mety arahina tandrivon-drahona zay any amin'ny avoatany sy ny ilany avoany andrefan'ny Madagasikara saika manamarika ny toetry ny andro atao anatin'ny telo andro ho avy zay ho an'ny rapiso aloha zany dia mbola somary mafanafana ny andro amin'ny ilany andrefana fa ny any amin'ny ilany atsinanana kosa manomboka midina tsikelikely zay maripana ambony indrindra zay ary mitatra saika manerana ny nosy zay any amin'ny sabotsy sy ny alahady any ho any toy izao ny toetry ny andro sika ho an'ny rapiso vao maraina dia isy aloha ny zavona vao maraina amin'ny ilany atsinanana ny afaritra avakina karatra moromanimo matsiatra ambony ary ny atotan'ny vadivavy fitovinany sy atsimo atsinanana mandraona mety arahina tandrivon-drahona vao maraina be ho an'ny distrikany Antala sy ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo ny any amin'ny ilany andrefana dia mbola malika tanteraka ny masoandro ho an'ny rapiso tolakandro mitohy hatrany ny orana any amin'ny morontsiraky ny faritra Sava Analanjirofo sy ny faritra atsinanana ary mety hitatra hatrany amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra vadivavy izay tandrivon-drahona izay ho an'ny tapakandro hariva mandraona kosa ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny avoatany izay mety arahina tandrivon-drahona ihany koa ny any amin'ny tany faritry Melaky sy Menabe torak'izay koa ny morontsiraky ny faritry Sofia ny ambiny kosa moa zany indrindra ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Madagasikara dia maina tanteraka ny andro any maripana vinavina amin'izay androny rapiso izay manodidina ny 5 ka hatramin'ny 7 eo any avoatany ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 30 degré celsius zany hoe mbola mafana tanteraka ny andro any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Madagasikara ny any amin'ny ilany andrefana dia 13 ka hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay rapiso izay ho an'ny androny sabotsy kosa indray mbola mitohy hatrany ny orana amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara iny voakasika an'izay ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo atsinanana ny any vadivavy ary mety hitatra hatrany amin'ny tapany avaratra amin'ny faritry fitovinany ihany koa izay orana izay mandraona ny andro any avoatany izay mety arahina tandrivon-drahona ho an'ny faritry Tasy Bongolava vakina karatra ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga ary ny any amin'ny faritry Melaky sy Menabe mety ahitana izay tandrivon-drahona izay hatrany mandraona ihany koa ny andro any faritry Sofia sy Boeny ny ambiny kosa dia ny masoandro no ibatoerana raha ny maripana vinavina amin'izay andro ny sabotsy izay midina ny maripana raha ho an'ny faritra Analamanga sy vakina karatra tsy zay misy fivahana firy kosa ho an'ny tapany atsimonosy manomboka amin'ny faritry mahatsiatra ambony makany atsimo zay fa ny any amin'ny tapany avaratra andrefana dia mbola mijanona 30 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra vinavina amin'izay ho an'ny ilany avoany atsinanana sy ny faritra avaratra atsinanana nosy kosa dia tsy zay mioafiry zay maripana izay 12 ka hatramin'ny 15 degré celsius ary amaranantsika azy ny andro ny alahady mbola mandraondraona hatrany aloha ny andro amin'ny ankapobeny saika ho an'ny ilany atsinanan'ny Madagasikara manontolo iny fa manomboka miverina miamaina tsikelikely zany hoe mety atoerana vitsy no sisa isy orana mitohy ny tandrivon-drahona ho an'ny faritry Melaky sy Menabe amin'ny tapakandro hariva ary ho an'ny avoatany kosa dia mandraona mitsitokotoko ho an'ny maripana vinavina mifandraiky amin'izay tsy zay misy fivahana firy raha ho an'ny avoatany fa ny any amin'ny faritra atsinanana no midina hatrany amin'ny 17 degré celsius ny maripana vinavina somary miena ihany koa izay maripana izay ho an'ny ilany andrefan'ny Madagasikara iny satria dia manodidina ny 2 ka hatramin'ny 4 degré celsius eo an'ny morontsiraka andrefan'ny Madagasikara izay ny mety eo tamin'ny tian'io ty ary rapiso ray fotoana manaraka veloma tompoko